Ny ona ty tsakazomanga kosa ny fikambanana Madagasikara Chine manelanelana ary mampifanantona ireo Malagasy sinono isan'ny andraikitra izay raisiny ity fikambanana ity nanamafy ny filohan'izany fikambanana izany fa dia tombony lehibe ho antsika eto Madagasikara ny fiaraha-miasa amin'ity firenena vahiny ity. Tsy mikely soroka manohana trany ny asa fampandrosoana eto Afrika i Chine. 10 miliara dolara no fanampiana entiny ity firenena ity ho an'ny Afrika to anatin'ny telo taona manaraka araka ny fanapaha-kevitra nivoaka tamin'ny fionana tampony Chine Afrika izay nitotosaina tany Beijing farany teo. Ho an'ny filohan'ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine, tokony hay anararoatra ny tolotanana amin'ny fampandrosoana entiny Chine Madagasikara. Voalohany septambra teo dia misy amin'ny fionana farany tampony izay fanaovany fipitondra sinoa sy ny firenena afrikana, ka ao anatin'izany dia hitondra fanampiana ho an'ny Afrika eo amin'ny vola mitetina 50 tapitrisa dolara. Fanampiana ny Afrika zany dia mihina fa Madagasikara mba azo amin'izany vola fankatiavana ny lazako azy 60 miliara de dolara. Ny filoham-pirenentsika nanatrika tany dia nahazo fanamboarana ny serana mpiara-manidina ny Tomasina, ny fanaovana ny lalambe Antananarivo Fianarantsoa ary ny fanaovana ny seranana sambo any Atsirana. Ny firenena soa zany zao amin'ny ara-toekarena dia efa mitarana ny lahara faharoa atreto ny filaza azy dia tsika zany ao anatin'izay io zany Madagasikara raha matadidinareo nandalo taty tamin'ny heritaona ny lehiben'ny ministry ndraram-bahiny zareo tamin'izay Madagasikara sisiny zany efa nanao fanarahana aminafa fiaramiasa dimy ao anatin'izany ny fambolena, ao anatiny ao ny fitsanga ino moa ny fizahantany ireo indostria isan-karazany ary ny jono. Ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine dia nanatanteraka fiara-mikorana androany teny Ankazomanga. Ny fikambanana ao anatin'le statut ny fe zany de hoe mampiroborobo ny fiaramiasa amin'ny firenena rototo, dia zay zany ny atin'ny hetsika androany zany, ny fionana androany zany, satria hoe fikambanana fifankatiavana moa zany dia nanaraka ny fomban'zareo tany zany ataontsika hitamintsika hoe mifaka famory ny fianakaviana miara-misakafo amin'le fotoana mahafeno manana ny volana zay mba hifakalalana bebe kokoa zany eo amin'ny mpikambana. Ankoatra izay, mipetraka ihany koa ho mpanelanelana ary mampifanantona ny teratany malagasy sy ny sinoa ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine.